zavatra rehefa somary teritery izay. Tena marina ny toerana tsy kely, rehefa tena jerena ilay izy dia ohatran'ny hoe ohatran'ny kelikely fa rehefa tena ho hitantsika eo izy rahampitso an, goavana dia goavana satria azo raisina hoe malaladalaka misy toerana ivelany eo an, misy terrasse an, misy an'iny accueil rehetra rehetra iny an, ity rehetra rehetra toerana ity an, mbola azo eritreretina hoe na any amin'ny 3000 kajikajy indray manoloana ny zavatra nisy tao anatin'izay ataoko hoe efa-taona farany izay tafiditra soa aman-tsara daholo ny olona. Raha tsy manakana mihitsy moa izany rehefa feno ny hetsika rehetra dia guichet fermé. Ny VIP izany dia afaka mivezivezy any amin'ny toerana izay tiany rehetra. Manana badge manokana ho azy izy rehefa tafiditra ato amin'ity toerana ity. Ny tombony ho an'azy dia misy parking sécurisé ho azy etsy amin'ny Roxy ery. Dia miditra tsy milahatra miaraka amin'ny olona rehetra rehetra izy fa eny ambony eny Antaninarenina miditra. Ny olona tsotra eny ambany miditra avy aty misy mpanadalana kely eo amin'ny misy affiche be misy main pendu eo dia miditra ny olona dia misy ambiance be karakaraina izay eo dia tafiditra izy dia ato anatiny ato afaka mandeha eny amin'izay tiana aleha. Ho an'ireo mahay mozika sy tia mozika moa izany, indrindra indrindra ny mozika mihetsiketsika dia ny DJ Mastio, DJ efa nandritra ny taona maro no efa nalaza satria na tamin'ny RDJ tsy nisokatra ary dia efa nisy remix an'izany DJ Mas izany efa henoin'ny maro. Misokatra moa ny radio misy fotoana, misy émission maromaro resaka remix miaraka amin'ny DJ NRJ Steam. Antony anankiray nanafarana azy satria olona efa niara tao anatin'izay fitaizana nandritra izay folo taona izay izany dia mbola teo ihany foana izy dia nanaiky moa izy hivahiny amin'ity Smile Party ity. Raisinay ohatran'ny hoe cadeau d'anniversaire ho an'ny RDJ manokana ilay izy dia ho an'ilay public rehetra rehetra koa izay mividy.